Arabaina nahatratry ny fahafolo taona ny faritany Fimpima Frantsa. Asandratro ny teniko, isondrotan'ny taniko. Izay tia ny tenin-drazany no tia ny tanindrazany. Ho anay Malagasy avy aty andafin'ny ony, ny tena tsara dia ny tenin'i Gasikara. Io no tena manja, io no tena tsara. Tonga ventiny izao ny rano latsak'any, koa andao sa isika hiara-kikorana e! Andro iray toa zato no tonga ato ho ato. Miomana isika handray an'ireo 70 mianadahy no nampiakatra avo dia avo ny an'i Kabary. Efa 10 taona izao ny Fimpima no nampibaribary fa ny tena miteny malagasy tena mampiray. Koa ny tsiky mibaliaka ny iony izao no lazavantsika an'izay. Koa araka izany rentsika izany ry havana dia dibo-kafaliana ny fo ary ravo ny fanahy, fa hivoaka ato ho ato ireo namantsika 70 mianadahy. Koa manasa antsika rehetra izany ny asabotsy faha 15 mey 2021 amin'ny alalan'ny rohy Zoom. Ary aza adino koa fa amin'io fotoana io no mbola ankalazana ny faha 10 taonan'ny Fipima Frantsa. Koa araka ny teny faneva hoe. Asandratro ny teniko, isondrotan'ny taniko. Salanitra e! Arabaina nahatratry ny fahafolo taona ny faritany Fimpima Frantsa.